Dia faly miarahaba anao indray manaraka ny televiziona malagasy ao anatin'ny toetry ny andro amin'ity anio fa 26 ny volana aogositra 2017 ity. Mikasika ny mandrafitra ny mety ho toetry ny androntsika dia somary mbola malefaka hatrany ny Alzer ho an'ny ampitso manokana izay vinavinana somary hitombo hery kosa aorian'izay. Ny toetr'androntsika araka izany ho an'ny rahampitso maraina dia somary ahitana orana malefaka ny faritra Sava sy ny faritra Analanjirofo. Haka endrika orana tandrifin-drahona kosa izany amin'iny faritra Sofia sy Diana. Mahazo an'ny faritra Atsimo Atsinanana sy Anosy iny somary andrahona ny andro raha ho an'ny faritra Vatovavy Fitovinany sy ny faritra Atsinanana ary ny Atsinanan'ny afovoan-tany amin'iny faritra Melaka iny. Ho maina kosa raha ho an'ny faritra sisa. Ny tolakandro kosa dia mbola mitoetra hatrany ny orana malefaka amin'iny faritra Sava sy Analanjirofo iny. Mbola ahitana orana tandrifin-drahona ihany koa ny faritra Sofia, ny faritra Melaka, Atsimo Andrefana, ny faritra Atsimo Atsinanana sy ny faritra Anosy. Andrahona hatrany ny andro raha ho an'ny faritra Vatovavy Fitovinany sy Atsinanana, ho maina kosa raha ho an'ny faritra sisa. Ny maripana ambany indrindra vao vinavina dia 8 degré celsius any amin'iny Vakinakaratra. Manodidina ny 11 ka hatramin'ny 13 ho an'ny ankoatr'izay amin'ny ampovoan-tany, mihoatra ny 17 kosa raha ho an'ny morontsiraka rehetrarehetra. Ny maripana ambony indrindra voavinavina moa dia 34 degré celsius any Mahajanga, manodidina ny 22 ka hatramin'ny 26 amin'ny faritra ampovoan-tany, mihoatra ny 24 avokoa raha ho an'ny morontsiraka rehetrarehetra. Raha mikasika ny toetry ny andro ho an'ireo tanàn-dehibe ivelan'i Madagasikara kosa dia somary maina amin'ny ankapobeny amin'ny Milan, Paris, Johannesburg, Nairobi. Somary mandrahona kely kosa raha ho an'i Bangkok. Mikasika an'ireo nosy manodidina an'i Madagasikara indray dia somary ahitana orana tandrifin-drahona i Maurice sy Seychelles. Maina ny andro raha ho an'i Comores sy La Réunion. Dia izay indray ary tompoko nazo atolotra anao tamin'ity anio ity dia manasa anao amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.